Hatsivan-dranomaso. Tsy maintsy tsy voavaly no nahatonga ny adintsika omaly hariva. Tsaroako tsara nanadiva iantsao aza ny torimaso lalina. Siosion-dresaka sy tsao nandeha dia tonga hatramin'ny hoe Malala moa maditra? Lazao ahy izay tena marina hoe Malala mampirafy dia Malala maro sipa sy ny sisa sy ny sisa. Tonga indray Rafotsy filagisa sy lavano noho ny foko nimenomenona mangina. Soava mandry aloha Malala fa ny alina natao mba hatoriana. Io no hafatro farany tsy nasianao valiny intsony, tsy fombanao loatra izany fa asa. Angamba hoy aho hoe Malala resy tory. Dia nihodina nanisaka ny faladiany teo ny famantaran'ora, nihisaka mora ny fihetsiny hanondro ny divaraina. Injany manakoako tsy misy fahafiarany ny finday eo an-tongom-paravarako. Angamba nalahelo dia tsy nahandry ny maraina. Ho ny saina adaladalako tsy nisaina izay mety ho anton'izao antso lava reny izao. Salama tompoko ô! Ny azo atao anao. Io ilay ihany ihany tsy afaka ao am-bavanao mazàna dia mba nindramiko hoe hodiako tsy hay koa ianao andrana. Saingy indrisy. Indrisy fa tsy izay ny zava-nisy. Ny hikan-dreny nodimandry tsy nisy nandaharana hoe tongava aty hatramin'izao dia izao ianao fa nodimandry tiana. Nihodina tamiko ny tany aman-danitra fa nodimandry ahoana tiana? Dia nodimandry oviana? Aza sangianareo ratsy ny olon-tiako fa vao omaly izay no niadiady kely teto dia sento no hany sisa reko tamin'ny antson-dreninao. Tsy mety mino ny foko sy ny saiko hatramin'izao hoe lasa tokoa ianao. Na efa hitako aza ny veram-para misy ny sora-mandry ny anaranao lalaiko dia tiana, tiana, tiana moa e, mandre ahy ve ianao e? Mifona akia, mifona tamin'ilay disadisa kely tsiko omaly ity e. Efa vonona namaly ny fanontaniana amin'izay aho. Tiana moa akia, momba ny fazafazam-pahoriana izay e. Indrisy fa tsy namaly ahy intsony izy dia tsy nitsiky tamiko intsony fa nodimandry izy. Tsy nety nivoky nandray ny tanako intsony ny tanany fa ndranomaso kely sisa mijotso moramora manamando ny tava. Tiana, Tiana ô, mifona moa ahy e, fa io lozako izay nampalahelo an-dry rehetra dia aza atao hoe tara loatra. Any an, dia veloma mandrakizay indrindra e, fihina mafy ho an'ny fiainana any ankoatra. Lanjales Yasay. Mankasitraka an'i Baliaka izay nanoratra ny tononkira. Hatsivan-dranomaso.